Manahoana daholo nareo? Tonga indray ahako. Ie, totoafo kely aloha tsika tato ato fa zara anareo ary. Hitanareo, mieritreritra eto aho izany dia hozy aho hoe inona moa izany no ataontsika mianakavy ireto an, raha ohatra hoe foana tampoka ny internet, izany hoe ny Facebook, ny Google, ny Instagram, ny YouTube, ny rehetrarehetra, ny internet rehetrarehetra mihitsiny hoe foana tsisy intsony mandrakizay doria amen. Hoe mifoha maraina izany tsika dia tsisy ininona intsony. Dia angambany an, mivoaka eny an-tokotany sy eny an-dalana eny daholo aloha dia samy badenina be mihitsy fa misy inona, fa misy inona, ny anareo koa ve, ny anareo koa ve tsy mandeha, ny anah tena tsy mandeha mihitsy. Njola be mihitsy ny ahy le teo. Dia mandeha amin'izay ny vaovao maneran-tany France 24, TF1, BBC News. Madame, Monsieur, bonsoir. Interruption de programme car une nouvelle choquante et totalement sans précédent vient de nous parvenir. Internet est mort après plus de 40 ans d'existence. Le réseau mondial informatique s'est éteint. On ignore encore s'il s'agit d'une attaque terroriste. Washington a annoncé ce matin l'état d'urgence. Restez sur notre chaîne pour plus d'informations car il n'y a plus d'Internet. Jesosy ô! Loza inona re ty e! Androany ve ianao no avy Tompo ô? Zao ve le hoe ho avy toy ny mpangalatra? Mbola tsy vonona izay Jesosy ô! Nisahotaka ny eraky ny tanàna, ny asa, ny fianarana, ny sary, ny retraretra very any daholo. Dia ny tena loza, tsy afaka manao statut momba an'ilay izy akory. Tena zava-doza an! Tsika fa tena miankin-doha, miankim-po, miankim-batana, miankim-panahy mihitsy ny amin'ny internet sy amin'ny réseaux sociaux. Ny resaka hoe asa moa izany tsy resahako fa ny anah ilay resaka tsisy fotony no mahaliana anah. Ohatra hoe ilay olona zatra manao story an'ny sakafo andeha hohaniny, tsy afaka manao story intsony izany fa tonga dia hohaniny, tonga dia arapaka, tsy afaka mandefa sary any amin'ilay groupe hoe mes aventures culinaires fa tonga dia hohanina. Dia inona intsony akia? Mbola misy dikany ho an'izy ireo ve ny fiainana? Aleo ny mihinana apango, aleo ny mihinana kakazo. Ireo mpanao selfie, ohatranà, atao inona intsony izany ilay selfie? Atao inona intsony ilay filtre? Ny tena ihany no mijerijery sy mandinidinika azy eo sisa. Ny azo atao dia manao groupe de partage, izany hoe groupe tena mihaona amina toerana anankiray mihitsy, fa izany hoe ilay fomba ifampilazana amin'ilay fihaonana fotsiny indray no tsy haiko. Mety hoe manao filazana amin'ny rnm. Filazana, filazana. Ilazana ireo mpankafy Facebook sy Instagram fehizay ao amin'ny faritra Amoron'i Mania fa hisy ny fihaonambe ifampizarana sary amin'ny alarobia 13 oktobra 2021 ho avy izao, manomboka amin'ny 10 ora maraina ao amin'ny Tranompokonolona Fianarantsoa. Aoka hifampilaza, tsy hisy ny vidim-pidirana fa rakitra no tatazana. Samia mitondra ny sakafo sahaza azy. Dia tonga ao amin'ilay izy dia ohatran'ilay manao thérapie de groupe ireny. Dia hitanareo ohatra hoe samy mifandimby mifampiseho sary. Ity izao sarin'ny sakafo nohaninay tany amin'ny restaurant tamin'ny talata. Dia ity indray an selfie nalaiko tamin'ny lakamisy. Tsara ve? Dia samy mitazona pancarte misy an'ilay réaction Facebook ireny no misy an'ilay hoe j'aime, j'adore na hoe triste na hoe tezitra. Dia mampiseho an'iny izany ianao dia isaina hoe firy ny réaction azonao dia soratana amin'ny tableau. Ramatoa kely Cynthia Rack nahazo réaction miisa zao sy zao sy zao. Ohatran'ilay manisa vato any amin'ny fokontany rehefa ilay tapitra ny fifidianana. Dia misy afaka manao commentaire amin'ny vava, izany hoe mikiakiaka mafy be ao anatin'ilay olona hoe tsara be akia neny a! Belle akia maman a! Hi hi hi! Dia raha vao misy manao commentaire ratsy dia tonga dia mifanao deliladela eo ampovoan-trano eo fa tsisy mifanao statut je vise intsony. Tonga dia je vise eny amin'ny tavany ity. Tsara be. Hitanareo ohatr'izany ve tany am-pianarana le taloha le samy mitondra ny sariny na ny album photo-ny any am-pianarana dia iny ny apasy eraky ny lakilasy. Izany hoe efa hatramin'izay mihitsy izany ny olombelona no tia mampiseho ny sariny fa tsy hoe ny facebook sy ny inona no namorona inona. Tena manahirana ihany an! Dia tsy maintsy miverina mifampikaoty eny an-dalana à l'ancienne. Efa betsaka nefa ny tsy mahay intsony hoe ahoana moa ilay mifampikaoty eny an-dalana fa efa zatra an'ilay ao amin'ny MP ilay hoe CC, CV, TFQ, tu fais quoi? Tsara be ny sarin'io. Dia ny tena loza an, tsy maintsy ny tavanao, tena ny tavanao an no ikaotianao olona fa tsisy intsony hoe ilay photo de profil anao tsara be feno filtre. Tamin'ireny mantsy mbola voafeinte ilay olona satria mahita anao hoe tsaratsara amin'ilay sary dia manaiky miresaka. Humm manahirana ihany ireo sisy internet. Dia ahoana izany ireny mpanao relation à distance lava ireny? Ilay ny iray any amin'ny folo kilometatra je m'en fous. Hifampiantso lafo be. Ny hoe Netflix sy ny sisa moa izany dia hatreo ihany. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Miverina mividy DVD. Dia ny ankoatran'izay moa hoe dia ahoana izany ny mpanao vidéo sy ny influenceur? Very fihinanana ko. Zava-doza raha tsisy internet, efa soa ihany an fa mbola misy ny internet an, dia araraoty aloha dia mbola misy ny eny orange izao an, misy tolotra anankiray hoe 305 ariary fotsiny an dia azahoanao un giga be izao an, azonao ampiasaina 24 ora, fa vidiana ao amin'ny orange money irery ihany izy io, izany hoe tolotra orange money. Ny tena marina dia hampiditra an'izay fotsiny an no namoronako an'izay tantara vala maty rehetra rehetra izay. Mijaly aho. Leo aho.